Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny talata 14 jolay 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 15 jolay 2026 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana fa mila malina hatrany ny any an-dranomasina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny bombaomba hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Andrahona Mahalana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Andrahona misitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilaometatra isan'ora indraindray. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2,3 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hanorina tandrifin-drahona vitsy, indrindra ny alina. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, hanodidina ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Hanorina tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 10 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilaometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Anonjabe na herin-dranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankapoa. Andrahona misitokotoko. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Anonjabe na herin-dranomasina. Haavon'ny onja, 2 metatra. Hahatratra 2,5 metatra any amin'ny tendrony atsimo. Tanjona Ankapoa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilaometatra isan'ora indraindray. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona vitsy. Ho avy atsimo atsimo-atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny alina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Andrahona mahalana. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho tonona adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,3 hatramin'ny 1 metatra.